Hovelomin'ny mponina. Miaraka amin'i Falimanana, Sinez, Ralala, Faly ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Aro, Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Ity tantara ity dia natao ho fahatsiarovana ilay adala maty teny Antapoketsa. Tsy iza izany fa i Rabirovitra. I Rabirovitra dia raim-pianakaviana nanambady aman-janaka ary nanan-karena tokoa. Noho ny fialonan'ny fianakaviana anefa dia nodaloin'izy ireo i Rabirovitra mianakavy ka novonoina teo imasony ny vady aman-janany sady notetitetehina. Avy eo nandrahoina tao anaty vilany ary nomena hohaniny. Nanomboka teo dia lasa adala izy ary nivezivezy nandeha tongotra teny Ankazobe sy Tapoketsa hatrany Andranofeno. Tantara tena nisy izy ity, saingy nisy ny novaina kely ary ialana tsiny ety am-piandohana ny amin'ny mety ho fitovian'ny anarana. Efa nahazoana alalana tamin'ireo akaiky azy nandefasana ny tantarany. Andray re ry dada o! Dia zao tokoa ve sisa ny hiafaranao e? Adala mirenireny eran'ny lalam-pirenena fahaefatra. Zanako. Mihazakazaka manomboka eny Afirarazana mankeny Ankazobe. Ny volombava lava. Ny tongotrao mitsovaky ny dian-tongotra. Ny akanjonao rovidrovitra. Dada. Vadiko e! Andao tsika hody ry dada. Tsy nanafatr'izy ireo aho ah! Manjakina! Mity! Dada! Dada! Midira aloha ato anaty fiara moa dia ndao tsika hody e! Tsia! Andositra! Aza terena aho ah! Aza terena aho hihinana fatin'ny zanako sy ny vadiko e! Dada wa! Dada! Fanampiarana zanakao ihany ange ty e! Fa lasa izy neny sy mitiry dada an! Fa tsy hihinana ny fatiny ahoana ianao e? Fa dia inona loatra re ny zava-niseho ry dada an? Maty maty izy wa! Ireo tsy mataho-tody. Tsy rariny e! Tsy vanona ny isan'ny roalahy. Tsy vanona. Maty ve ny MC Mikiry dada? Dia aiza ny fatiny e? Andriamanitro ô! Mba ampio ahy hahita ny marina e! Manjavozavo loatra ny fiainako. Dada, andao moa hody e! Inona no ataonao ety an-tampok'etsy ety e? An? Mangatsiaka ety e! Mangatsiaka ety nge ianao e! Hifanaperana ihany hoa aty, andao tsika hody. Fanaperana tokoa ve? Eny re ry dada, ny zanakao lahy tokana ihany ity e! Andao hody tsika ry dada. Efa ho iray volana ange izao ianao tsy nihinan-kanina sady matin'ny hetsika tety an-tampon-kavoana tety e! Ny fiarako ve ity? 86 02. Eny ry dada. Ah, mba afaka mivadika ao aoriana ve ianao tompoko dia aleo dada mba hipetraka eo amin'ny devant eto. Entiko mody ny raiko. Ndao dada. Jereo ange raha tsy malahelo anao daholo ny voyageur-nao rehetra e. Vao midira fa Tsinana e! Ary aleo hidina secret avy aty anatiny ny fiara. Mampalahelo ahy ianao ry dada. Tena adala tokoa ny niafaranao sisa. Ary aiza ary neny sy ny zandriko e? Maty tokoa ve? Tsia. Ohatray marina. Hay moa mitondra ain'olona betsaka ah. Aleo aloha hitandrina ihany sao hamono olona ity. Rehefa tonga any an-trano mandinika an'izay tokony hatao. Eh, dia za irery izany izao no sahirana mitsabo an'i Dada? Ny havana rehetra nialangalana daholo. Tapitra ritra avokoa ny fanananay rehetra nitsaboana an'i Dada. Ity sprinter iray ity sisa no amelomako tena. Nambaran'ny dokotera mpitsabo an'i Dada fa fahavoazana ara-tsaina noho ny fahatairana mafy loatra no nahalasa adala an'i Dada. Misy fotoana izy mba miverimberina ihany ny sainy fa rehefa misy zavatra mahataitra azy tampoka dia iny mirifatra tsy tana sahala amin'ny omby masiaka iny. Olona dimy laza tsy mahatana azy. Dia iny izy no miala eto Antananarivo mihazakazaka mankany Ankazobe. Efa mba nanao fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana fa tsy nahitana mangirana mihitsy. Neny sy zandry tsy hita popoka hatramin'izao. Hmm, aleo aloha hatory fa mbola andeha maraina ho any Mahajanga rahampitso. Sao tsy ho tafafoha maraina eto ka himenomenona eo ny voyageur. Monsieur Solo. Ahoana lesy Razaka? Ao tsara ve patron Solo zany? Mbola ampiana whisky sa ahoana? Ato lesy Razaka, inona mahory an'lah? Mbola misy l'air matanjaka rahateo. Orchara solafo dia. Ampiana whisky dia tondray glaçon dia steak dia fromage. Haingankaingana rehefa mandeha. Roahako tsena amin'ny farany a. Zay mihitsy lesy patron Razaka. Teromy any mihitsy fa ohatran'ny midorororo. Ohatran'ny tsy mahalala hoe rehefa maniraka ny patron dia mila rapide sy kingakinga mihitsy. Ka zao lesy Rasolo be kibo. Ahoana no ity Razaka a? Aleo ity hanafatra fiara amin'le tena hika farany avy any ivelany ireny tsika Loto mitsam e. le ahoana zany e? A? Zany hoe atao tonga dia tena sprinter le tena raitra tsy misy mahazo reny mihitsy lesy Rasolo be kibo aa. Sa re lahy fa ampian'lah io fiara efatra io? Ah, hevitra mety lesy zany Razaka. Olite Razaka. Eny indray. Gaga daholo ange ry zalahy sofera namantsika ireo nahita an'ity vatsikesy elah vetivety teo. Ah, Lasa Rasolo sy Razaka deba sy ngetroka hoy hoe le ty tsika mitao. Ah, zalahy, Ah, zalahy. ah. Ah, hita hoe matahotra antsika mitsam mihitsy vao mitsofoka ao amin'ny station ao tsika. Tena marina aloha lesy zany Fa Razaka. zao aloha zay aloha Rasolo. Ah. Avadika kely izy aloha ny resaka. Hoe ahoana le ty Razaka? Hoe tao kaozilary aloha. Ah. Oh. Ah. Zao aloha mba hidina kely amin'ny Mahajanga indray tsika mitsam amin'ny alarobia maraina. eh? Fa ahoana e? Ah? Any indray mba manala kely fa efa tapitra voatenintsika mitsam daholo ange ny boîte teto an-tanàna. eh? Hevitra mety lesy zany Razaka. Dia ahoana? Hitondra voyageur tsika mitsam sa hoe plaisir no entina? Ka aleo lesy hitondra voyageur amin'izay mba mahazo whisky roa ny frais an'olona. ah? Ah. Mba mamerina ny fiainana taloha kely aloha. Fa zao a, anao fiainana no alehantsika any. Mijanona folo andro any mihitsy tsika amin'izao vao miakatra indray. Raikitra lesy za bainina. Avy any Mahajanga tsika dia makany dia makany Toamasina indray avy eo Nosy Be sy ny sisa. Raikitra lesy zany Rasolo ô. Eo aloha domy kely ary avero omaly izany rehetra izany e. Eo, tsinotsinona. Mbola andeha angaha ianao mademoiselle? Mbola misy toerana iray ao amin'ny devant eo e. Andao moa mba hiaraka amiko e. Ohatry fa tsy fanaperana ve ity e? I Rindra marina. Ah, ela izany a. Andeha hidina amin'i Mahajanga angaha ianao? Fanaperana ry Tony e! Telo taona angamba tsika izay tsy nihaona e! Ie, vao samy nahavita fianarana teny Ankatso tsika dia tsy mifankahita intsony. Ie, izany mihitsy. Fa taiza foana Rindra e? Mbola nianatra tany ivelany aho re a! Ary e? Niofana moa izany no tena marina e! Ary angamba fanaperana tsy lasa ingénieur ny. Ie. Ary tompo ry Tony efa nisy inona? Mbola ho fantatro miandalana eny ihany ry Rindra ny marina rehetra. Fa niofana inona tany an-dafy moa Rindra raha tsy mahadiso e? Niofana ho polisy aho e. Inspecteur moa izany no marimarina kokoa e. Hay manam-pahefana ity manoloana ahy ity e. Mety afaka manampy ahy ianao raha izany a. Ny amin'inona ry fanaperana? Fa mbola tsy miova kosa aloha ianao e! Mbola ilay endrika nahatara sy nambabo ny tovovavy maro fahiny ihany no manoloana ahy amin'izao a! Efa manambady? Aza manao an'izay mahamenatra eo moa ry Rindra a! Inona no mahamenatra anao amin'izany e? Ary ianao? Mbola ilay bakobako mateza dinihana hatrany. Fa izao e! Misy olana be ny fiainako Rindra. Izany an? Fa andeha ho aiza aloha ianao ity e? Nandefa entana any Mahajanga ny tena marina e. Eny e, taratasy moa izany no marimarina kokoa e. Fa hono ary ny fanaperana? Olana inona aloha izany e? Lazao fa afaka manampy anao anie aho e. Inona fotsiny ary no mampinamana antsika? Mitsofoha ary aloha ato anaty fiara fa mbola manana adiny iray aho alohan'ny handehanana hiresahantsika tsara e. Ato tsika miresaka tsara. Mampalahelo ahy izany zava-miseho izany. Dia izay izany no mahatonga anao nandeha manasa ny rainao ohatran'izao? Eny ry Rindra. Dada zao lasa adala mihazakazaka eran'ny arabe lalam-pirenena fahaefatra. Neny zandriny. Tsy izay nanjavonany. Ay, aza mitomany ohatran'izao aloha ianao ka. Mahaiza mitraka fa lehilahy ny tena e. Izao an, rehetra aho vonona ny hanampy anao. Fa hono aho aloha. Aiza izao ny toerana misy ny rainao amin'izao? Mandehandeha eny an-tampon-kely eny izy Rindra. Izany e? Manaraka arabe mihazakazaka. Mihazakazaka mandositra no ataony. Ny tongony ihany izao efa mivonto noho ny dian-tongotra. Ny vatany saringo-borodamba. Fa afaka resahina ihany ve aloha izy e? Eny e, ka izy ange miresaka rehefa tambatambazana e. Fa tampotampoka eo izy dia mitabataba mafy hoe tsy hihinana ny fatin'ny vady aman-janako aho sady mihivingivina sy ny sisa dia manao hoe rrrr. Hono hoa e, iza ny olona na hoe chauffeur nifandray taminy matetika tato? I Razaka sy Rasolo aloha no tena namany hatramin'izay tato e. Aiza izao ireo olona ireo? Ohatran'ny tsy dia mandeha midina mankany Mahajanga intsony izy roa lahy raha tsy indraindray ihany sisako. Izany an? Fa inona ny antony mety fantatrao ve? Dia izay antony aloha tsy haiko e. Fa lasa mpanankarena be fotsiny izy roa lahy nefa hatramin'izay zara raha mahafeno versement taloha. Nanomboka oviana no hitanao hoe niova ny fiainan'izy ireo? Efa elaela ihany an. Roa taona angamba izay. Izany hoe taoriana kelin'ny nahalasa adala an'i Dada e! Izany e! Izy telo lahy range no niara-nidina tamin'i Mahajanga tamin'io andro io e! Ary ny alin'io andro io no notafihan'ny jiolahy ry zareo. Nanomboka teo dia tsy hita izay nanjavonan'i Neny sy ny zandriko vavy. I Dada moa iny lasa adala iny. Olona firy no tsy hita niaraka tamin'ny reninao sy ny zandrinao? Fantatrao? Tsy misy ka. Izy mianaka ihany. Mahagaga ihany izany. Ary mbola voatahirinao ao ve ny planning nisy ny anaran'ny mpandeha rehetra tamin'io andro io? Mino koa fa mbola ao daholo ny laharan'ny findain'ny mpandeha rehetra. Ie, mbola voatahiriko ao daholo ka. Mazava. Tsy misy angatahana andro intsony izany fa miterana. Mila miaraka aminao aho izao. Fa ho aiza ianao? Ho any Mahajanga ve? Aa, mila mahita ny rainao aho e. Dia mila miresaka aminy tsika. Tsy maintsy fantatsika na ho ela na ho haingana ny marina fa marina kely fotsiny. Izao no ataovy ao an-tsainao fa materina. Eny indrindra. Tsy misy zavatra tongatonga ho azy izany fa misy antony daholo ny zavatra rehetra matoa miseho. Misy antony nahalasa-dalana ny rainao. Izany ve ry Rindra? Mazava ho azy izany e! Aleo ny fanadihadiana no hilaza ny marina e! Matokia ary minoa ahy ianao fa tsy maintsy ho hitantsika ny marina. Tsy ampafiry ny singam-panjaitra efa notadiaviko tany anaty ala izany e! Asehoko an'ireo nahavanon-doza fa inspecteur tsara ofana avy any ivelany mihitsy no mikaroka ny marina. Fa izao aloha e! Ie. Aoka tsika sy ianao an! Tsy ho fantatr'ireo sofera namanao rehetra ato hoe mpinamana. Izay an! Ataovy ohatran'ny tsy misy n'inon'inona ny antsika. Aleo amin'ny finday ihany no ifampiresahana sy ifampitana vaovao. Mety aminao an? Eny re Rindra a! Dia misaotra fa sahirana ny amiko ianao e! Tsapako hoe tsy manary ahy amin'ny andro sarotra tokoa ianao. Hi, aza mbola misaotra aloha e! Aleo ho hita miharihary ny marina vao misioka tsika. Oay, varian'ny resaka teto tsika. Ndao hanainga fa efa ireo daholo ny voyageurs rehetra. Andao ary e! Ety an-tampon-ketsa ety Dada ry Rindra a! Andraso fa tsy ho ela intsony dia ho tokony ho hitantsika izy. Hitanao? Io, io anatin'ny bozaka matory io izy. Dray marina. Toa lasa mahia kely izy izany sady reraka be ange ny fahitako azy izany e! Ka tsy mety mihinan-kanina intsony ange izy io e. Io izy mihivikivina lava io. Andao hidina ny fiara aloha dia resahana izy raha mety miresaka e. Dada ô. Dada. Ah, afaka miresaka amin'i Dada ve izay? Brrr! Tsy nanary fanapirana. Tsy nanary faty vady aman-janako aho ah. Brrr! Brrr! Dada, Dada, mba tantarao aminay ny zavatra niseho rehetra aloha e. Tantarao aminay ry Dada fa te hahafantatra ny marina rehetra izahay ah. Inona no nahazo an'i Neny sy Mitia e? Ity aloha misy rano ry Dada mifanaperana a. Sotroy aloha hampitony ny fonao. Rano. Rano ity fa tsy fatiny ah. Tena rano ah. Brrr! Brrr! Aiza ny rano? Mangetaheta. Brrr! Tena lany ny fanaperana le rano iray tavoahangy a! Mbola ampiana ve dada ny fanaperana? Ah, fanaperana? Ahoana izay ry dada? Mihaino anao ny zanakao. Tantarao aminay dada ny zava-seho rehetra. Rasolo, Razaka. Ny marina. Brrr, brrr, Nitapahan'ny tendan'ny vadiko sy ny zanako. Brrr, brrr, Nandrahony dia. Brrr, brrr, brrr. Tsia lahy e! Tsia! Razaka Rasolo! Brrr, brrr, brrr. Mazava ry fanaperana. Misy idiran'i Rasolo sy Razaka izao raharaha izao. Tena tsy azoko ry Rindra. Inona ny idirany amin'izany? Mazava be izany ry fanaperana a! Nisy nanampaka ny tendan'ny reninao sy ny zandrinao. Avy eo nandrahona dia nasaina nohanin'ny rainao. Izany no mampitelira ny rainao ohatran'io. Dia iza? Rasolo sy Razaka izany? Tsy ataoko vita moramora izao. Ahita lehilahy elisany. Tonia aloha ianao ry fanaperana a! Aleo izany hanohy ny sisa. Tsy maintsy hita tsy ho ela ny marina e! Hono hoa, misy numéro an'izany Solo sy Zaka izany angaha any aminao? Ie, manana fa ataonao inona? Maninona raha tonga dia samborina izy dia vonoina e? Aza maika loatra aloha ianao e! Hiantso an-dry zareo aho an, dia hanadalana azy. Azonao? Ahafantarako ny marina rehetra. Aza miseho mahalala ahy mihitsy ianao a! Aleo amin'ny telefaonina ihany tsika no mifandray. Mandehana ianao a, atero any Mahajanga ireo voyageur anao ireo. Andraso any aho fa tsy maintsy tonga any aho e. Fa maninona ianao raha miaraka amiko e? Tsy mety fa hiaraka amin'izy ireo aho aloha mba hanombohako ny tetika rehetra e. Mandehana ianao fa hiandry taxi-brousse miakatra eto aho. Omeo ahy ilay numéro an'izy roa lahy aloha. Reto ary e. Misaotra an. Izay dia bon voyage ianao. Hiezaka hampiresaka ny rainao aho mandra-pahitako fiara mandalo. Veloma vetivety ary rindra e. Izay e, veloma an. Velomy lesy amin'ny fiara Rasolo dia andeha amin'izay tsika fa efa voafatotra ny entana. Eh, ka le sipa mipetraka eo amin'ny bondy ary ngely ty mbola tsy tonga e. Fa iza izany sipa izany e? Andao rangahy ilaozana fa makirevy eny amin'ny bord hariva. Salama tompoko. Nareo ve ny soferan'ity fiara ity? Tsy izany fa za mantsy le miaraka aminareo midina any Mahajanga. Oay dia izany hatsarana sipa razaka. Anay mihitsy ity fiara ity kia. Eo amin'ny devant eo akaiky eo ndry mipetraka. Ay. Ao le eto aloha mivanona razaka. Ndry angaha njery aty hein? Ah, zao hein. Tsy mandoa frais ndry fa hoentinay fotsiny. Mifandimbindimby mitondra fiara fa tsy mitady ho be tetika eo indray ialahy Rasolo a. Zay ialahy zay. Ao akia miakara, andetsika. Ao mba taizo mihitsy ndry e. Ah, ka. Aza misahirana fa mahay miakatra aho e. Mbay lesy ialahy tany a. Avelao an'ilay izy ka. Efa amo ndry ô. Andao lesy andeha, ndao. Solo zany akia ny anarako a. Ay. Dia izy kosa ny zaka. Izany hoe mpinamana be izay roa lahy aloha e. Samy manana fiara telo avy miasa ato. Ay, iza aloha no anaran-dry e? Ay, ary aza safosafoina ohatran'izany ny feako ka. Mangoritsina be daholo ny vatako. Aza kitikitihana lesy izy a. Le Dieu kosa. Za ihany moa mahazo mikitikitika an-dry no. Aa, ny fiara aloha entina ka sao manao accident ety an-dalana ety tsika. Ary afaka be izany nareo ry lahy izany an! Sambatra ianao manana fiara tsara tarehy be ohatran'izao. Izany ve? Ie. Ao fa ataonay sambatra ndry raha manaiky ho namanay e. Ataonay daholo izay tian-dry rehetra rehetra e. Hono a? Iza aloha no anaran-dry e? Rindra. Ah, ary tsara anarana kosa ndry a. Sady tsara tarehy be koa. Izany an? Lasa tia an-dRindra sady ako. Fa hono aloha e, hanao inona amin'ny Mahajanga aloha ndry? Hanao vacances lesy izy a. Sa tsy izany akia Rindra? Ee, hanao vacances aho fa saingy... Saingy ahoana akia? Saingy tsy mbola misy fivantanana rehefa any fa vao hitady trano aho. Tsy misy olana akia izany a. Afaka miaraka mipetraka any aminay ndry. Dia tohanay ny hotely sy sakafon-dry rehetra. Marina ve? Tena koa izany e. Faly be aho. Sady izaho mba te hanala azy be rehefa any. Eh, tsy milamina akia izany ny zavatra rehetra bebe a. Tsara be izany fiainao izany akia Rindrako. Jereo ange raha tsy en forme be ndry. Hay! Ao moa e. Aza kitikitihana ho ahy izaho fa tsy zakako. Loatra fondre kosa e. Aleo rehefa any Mahajanga akia. Marina ve akia? Ie. Ho tsara lesy ity diantsika indray mitoraka ity Rasolo a. Marina aloha izany fa iza aloha no tena tianao aminay ry lahy reto e? An? Samy tiako daholo nareo ry lahy e. Samy bogosy be daholo. Sady samy be vola. Miaraka manala azy be tsika rehefa any fa aza matahotra ndry e. Mirevy, mandeha plage, mandeha boîte sy ny sisa. Inona koa no tian-dry atao fa ataonay? Mandeha piscine, manao karaoke, manao billard, zavatra ohatr'izany e. Milay izany. Dia izao, aleo miaraka chambre tsika rehefa any fa efa somary mangatsiaka manko izao ny any Mahajanga amin'ny alina Rindra. Izany an? Amin'izay ianao mahazo hafanana tsara eo anilako. Sa ahoana kely malala? Fa angaha kosa dia eo anilan'i Lariry e? Izay indray ilay ity. Eo anilako koa moa iry io. Hay, ao rehefa eo anilanareo ry lahy mihitsy aho e. Fa saingy izao kosa an. Hoe ahoana ity? Omenareo ahy daholo izay zavatra angatahako an. Dia omeko anareo koa izay ilainareo. Aza matahotra ndry hoa. Na anaovanay village ny tsy vitanay izany. Oay, tandremo fa misy olona eo amin'ny arabe io. Fa iza koa itony olona mipetraka ety amin'ny arabe itony e? Efa tsy ho faty ve ianao rangahy ty a? Voavidinay amin'ny kilao ange ny fatinao e. Oa, tay marina. Razoky be ny Rasolo a. Toa lasa. Marina ve ity izany Razaka? Jereo ny lasary e. Maripiroka ty paoziny. Razaka sy Rasolo, aiza ny vadiko sy ny zanako? Ty a! Tsy nanao ary le tsy vaniny reto a! Novonoina izy ny vady aman-janako. Razaka a! Ay ve mbola velona tany le ty? Dia inona ary no ataony ety an-tapoka ety ity ka? Ha? Ny vadiko sy ny zanako e! Vonoina izy any! Vonoina izy any sy ny tokamaso tsy vaniny! Miala Tantany ianao andehananay fa tsy mivofotofotra eo fotsiny e. Domiko ho faty eo lah. Domy ihany ne tsy ho faty e. Rehefa maty dia mody atao hoe dahalo nanakan-dalana ko. Dahalo ty re olona. Atao ahoana ty izy jereo fa manakan-dalana mody ny sary adala. Domy ihany lesy a, sady mitabataba be nge le izany e. Hiboraka eto ihany nge ty marina ka fantatr'ireo voyageurs ireto e. Aza domina izy ry reto fa mampalahelo a. Ohatran'ny olona adala ange fijeriko azy izany e. Tsy hiala zany lah ry Ben. Domiko ataoko. Oay! Tandremo a! Aza domina hoa izy. Maty! Hiala ihany moa to ka eo. Voadona ve izy teo Rasoa a? Tonga ny vohitsaka teo angamba letsy e. Sady aleo lesy ho faty ihany koa fa tsy mahay miaina e. Mahakamo. Fa ahoana hoa? Fa fantatrareo roa lahy angaha iny olona iny e? Sofera namanay taloha dia tsy nahazaka fahatrana dia manao dahalo ety an-tapok'etsy ity iny. Sady tsy menatra akory lery amin'izao andro atoandro be izao. Manapaka filinina fotsiny sisa lesy. Manomboka mazava tsikelikely ny marina. Izy roa lahy ireto ihany no namono azy mianaka. Ary iza ilay hoe nitoka-maso? Ho fantatra miandalana eny ihany. Indrindra hoa ohatry ny lasa amborona be. Fa maninona ndry ka? Ah, ohatry ny reraka be izany aho. Te hatory be fotsiny aho e. Ay ve. Aleo mihitsy aho aloha hatory kely a. Ka matory ary chérie aloha e. Sady raha hariva rehefa any Mahajanga tsika tsy matory mihitsy a. Sao handeha mafimafy kokoa ny vam lesy raha zaka fa mainka ho tonga tsika. Io indrindra azo tonga a manala azy nge tsika chérie. Hita ho'aho. Mbola andeha boîte tsika rehefa avy eo sa hoe tonga dia hamonjy chambre akia? E inona no tian-dry e? Ao aloha, ao. Ao ampiana ny tokan-dry aloha e, ao. Aleo ary ny ambany latabatra izay mirindra fotsiny koa no hisotro. Ary aleo mamoana tsara dia aronina amin'izay ny vavany fa izy ireo no tsy hibaradaka eo e. Eto aty koa ny veranareo ry lahy ampiana toaka ko ahoana ny anah rery? Amin'izay miakatra tsara ny ambiance rehefa any amin'ny chambre. Eo ary samy mampiakatra ny verany e. Ohatran'ny efa mamo zany Rasolo a? Aiza? Rakozo kely etsy e. Sotroa lesy Razaka a. Tsy hampafiry rehefa sotrointsika le tio a. Vaza be kindry rindra kely koa. Ao. Zany a? Etsy aloha bisou kely safosafo be partie le tio. Ao moa rindra. Menatra be ahy sady nenareo lahy eto mason'olona eto kosa ve? Aleo rehefa avy eo kosa e. Ary aloha raha taperina ny tonga dia andeha fa mibany zany tena efa ngoma fitiavana be mihitsy. Mbola ho leo foana nareo ry lahy rehefa avy eo e. Ataoko afa-po daholo. Kozy ve? Tena kozy zany e. Sûr mihitsy akia chérie a. Mazaka any amin'ny samy tsara zany le ty rindrina. Eny hoa. Izay revinareo dia reveko e. Milay zany. Ary ao aloha ampio ny toaka e. Aiza ny veran'ny solo? Ah. Zay. Dia ny an'i Zaka koa ka. Ary ny vera indrindra koa mba ampio e. Ary ndry a, ohatran'ny tena tsy mihotsina koa nefa zay mihitsy efa mitsabo taraiky. Aiza koa e. Ataovy kelikely ara ny hafa sao dia diso mamo ao ka tsy hahavita n'inon'inona eo avy eo ko. Eo ary ao lesy a, ao ampiakaro re vera. Tena mahafinaritra rangahy fiainana. Marina lesy, Milay, milay, milay. Ary avy amin'izay akia ity ambony fandriana Rindra avy. Hita hoa, le kosa be kolikoly be ty Rindra avy e. Aa, aleo kosa aloha hanao douche kely aho fa maimbo hatsembohana be nge e. Zany ve? Vetivety fotsiny aho e. Ary aleo amin'izay ampiresahako dia horaisiko feo izay resaka rehetra eto. Milay lesy ty revy ty razaka tena mbola tsy ohatran'ity. Fa zao a, misy fandaminana izy ity. Aleo ny bandy no mandeha mialoha a. Mba mandefitra elah razaka a, Tsy mandefitra. points zany a, Mety. mba mandefitra kely aloha elah fa elah ny zandry. Lety elah kosa razoky a. Rozy. Ary angaha vita sady ndry akia? Mbola tsy vita fa adinoko ny servietako. Ay ve za fa vonona be ko. Fa zao aloha e. Ah. Misy resaka kely ataoko aminareo roalahy vetivety. Ah, ah, Mandehana manao douche ary aloha ndry e. Dia eto ambony fandriana miresaka avy eo tsika. Ka tsy mandry mihitsy ny saiko fa ohatran'ny matahotra be aho ko. Ah. Fa inona akia no mampatahotra andry ha? Misy blime? Matahotra aho fa za ange ka mbola. Mbola ve ve? Ataovy resaka matotra kosa akia a. Tena marina e. Za ve? Mbola madio tanteraka mihitsy aho fa saingy izao. Saingy ahoana akia? Tsy misy mampatahotra anao zany eo e. Revy manja be io. Mandeha mandeha zao na Rasolo. Varina lesy zany Za jerena dia manga akia ny lanitra. Za koa jerena e. Saingy misy zavatra angatahako aminareo ry lahy Inona kosa mba indray ho zany e? tambin'izany Inona, a. inona, Hoy inona? ahoana ary? Eh? Za kosa mahatsiaro maty antoka be. Sady nareo efa bandy roalahy be izao. Ah, Zao ary e. Oh, e. Zao. Ao fa omenay 10 millions ndry e. Marina mihitsy zany e, marina zany kozin-dRasolo zany. Ah, kosa Fa ahoana e, e? tsy ampy anahy zany. Ahoana? Ah? Za mba te hanan-karena ohatranareo ry lahy. Akanjo kiraro izany 10 millions izany ange dia lany e. Sady zao ange e. Ah. Za ko a, hanaraka sy hanao izay tianareo ry lahy atao mihitsy. Zaho ve? Sady afaka mamatsy sipa madio anareo ry lahy foana ange za e. Kozy ve zany ry? Tsara Tena olona zany. mihitsy zany Rasolo. Ohatrinona ary no omenay andry amin'izany rehetrarehetra izany e? Izao ary e. Ah. Tsy hitaky vola aminareo aho an. Fa lazao ahy izay nataonareo ka nampanankarena anareo ohatran'izao. Mba te hanan-karena koa aho e. Tsy te hijaly ohatran'izao intsony aho. Ka miasa mafy akia dia manan-karena. Marina lesy zany. Sady ny anay mitsam-makony ange toy ny efa lova hatramin'izay. Aza mandainga moa rangahy fa tsy Tena kozy le tsy zany. misy olona miasa mafy manan-karena izany e. Sady ireo chauffeur namanareo ireo nge niteny hoe mafy ady kely hono nareo ry lahy taloha fa lasa nanan-karena tampoka teo e. Ka zay fa lazaina zaka teo zay ke marina akia rindry e. Za rangahy tsy tianareo ry lahy akory a. Nareo ve rangahy tsy milaza ny marina amiko akory. Sa tsy te hahazo Dia dia ahoana ity zany Rasolo? Ah, zao a. Inona? Aleo ary aloha atao daholo ny zava-drehetra dia lazaina ianao avy eo. Sady liry akia zavatra tena sarotra be azy e. Hay, lazao moa fa inona ny zavatra tsy vita rehefa te hanan-karena e. Na ny aiko aza foiko atao sorona mba ahitana ny zanako. Sady za hiteraka aminareo ry lahy nge e. Fa tsy fa za tsy hanambady a. Eo moa ry izy roalahy a. Esory ny akanjonareo. Oh. Mahay manafosafo be ndry a. Ah, ah, ary ary famarinana zany sady le safosafo. Hita hoa, zara mbola tena mankafy be. Tena milay be Tsara ty be le rindra. izy e. Ondry. Ao tsara kia. Mbola ho tsara lavitra noho izany ny ataoko aminareo ry lahy fa lazao moa e. Maika ange tsika e. Tsy mankeo eny amin'ny lanitra fahafito angaha lisany e. Oay. Ampirehetana sigara? An? Ah, tairo. Lazao azy lesy Rasolo fa maika. Teneno lesy razaka. Zany anie ty zany efa tena ohatran'ny mamomamo e. Hay, lazao moa ki zaka malalako a. Ka Maninona e? zao e. Ah. Hitantsika e. Mila olona atao sorona io revy io. Izany hoe mila raha latsaka. Mila raha latsaka ahoana koa e? Zay. Izany hoe didiana izany ny vatako dia asiana raha kely milatsaka? Tonga lesy dia tsory razaka ny tena marina fa ela be koa ialahy mikozy e. Hita ho ako. Ka zao, mila olona miaraka vonoina atao sorona akia izany dia vita. Ha? Hazavao tsara aloha e. Mipetraha ary ndry eto anilako fa ho tantaraiko ndry amin'ny antsipiriany daholo ny cause rehetra rehetra. Mihaino anao ary aho ry zaka malalako a! Ao, ka zao ary e. Dia zay sy zay akia momba an'iny resaka iny e, an! Ohatran'ny somary sarotra daholo io zany asakasak'i ndry an! Tena sarotra marina fa tsy maintsy atao moa izany rehefa te hanan-karena. Zay mihitsy ka. Ah, aleo zany resaka izany ary fa mandehana manao douche ndry dia atomboka akia ny sera fa efa ngoma fitiavana be ny bado zao. Dada aloha. Avy akia Solo fa aza maika. Maika rary ndry e. Aleo aloha asiana whisky kely ary e. Ohatran'ny efa nisava be izany ilay teo an. Sady mbola misy ambiny ilay sotrointsika tany amin'ny boro. Ity ny veran'i Zaka an. Dia ity ny an'i Solo. Merci akia chérie a. Fa aza atao betsaka intsony fa ohatran'ny ngo mamoaka tsy hahavita n'inon'inona raha avy eo fa za te irery be a. Tsia! Aleo tonga dia zaraina telo ity dia atao indray misotro e. Amin'izay miakatra tsara ny ambiance. Zay an! Ao ary e, ao aloha tonga dia sotroina haingana fa efa maika isika ko. Tsinontsinona ary aloha e, ary tonga dia atao indray mitelina e. Mahery be le izany Rasolo. Telo ohatran'ny tonga dia fanina be a, fanina. Na izaho koa aza ko. Aa, mandriandry manao douche akia chérie a. Aza ela fa miandry ny bandy a. Aa, dia aleo aloha vonoina ny jiro avy eo a. Menatra be aho vao mazava. Eny akia tsy blem izany a. Andraso ary aho fa andeha hanao douche vetivety e. Tonga dia matoritoria aloha eo ambony fandriana. Hum. Ireo fa mitady ho rendrika sahady marina. Mazava izany ny zavatra rehetra. Ary ho saiko mitondra any amin'izany toerana izany ireo rahampitso maraina. Hiantso manam-pahefana avy any Antananarivo aho hanampy hamongotra an'izany tokamaso miseho dahalo rain-dahiny izany. Ary aleo aloha hitsaitsaika moramora hivoaka ny hotely a. Avy eo hiantso ny fanaperana. Aleo entina ihany ny basy fa efa alina loatra izany andro izany. Eto Mahajanga koa efa tsy dia milamina firy. Zay. Aleo antsoina amin'izay fanaperana. Allô? Fanaperana? Rindra, salama aloha e. Salama. Aiza ianao izao? Dia nanao ahoana ny fanadihadiana nataon-dry? Salama tsara ka. Efa hita ny marina rehetra e. I Solo sy Zaka no namono ny reninao sy ny zandrinao vavy. Maninona tsara a! Izany e! Ataoko mahita lehilahy ireny androany. Any Mahajanga angaha ry zalahy? Sao dia izao aho dia hidina any. Tsia, aza maika aloha ianao e! Efa eto am-pelatanako izy roalahy. Fa izany tokamaso any firarazana izany ny raindahin'ny dahalo. Ka izao an! Mihaino anao aho. Hiala aty rahampitso vao maraina be izahay an, ho any firarazana. Andraso any Mahajanga ary Rindra fa ho avy mahafaty any aho. Tsy maintsy ho maty koa ireny. Fanaperana! Toneo aloha ny fonao e! Efa miteny anao aho fa eto am-pelatanako izy roalahy fa tsy afaka hitsoaka intsony. Afaka mihaino ahy sy manao izay zavatra lazaiko ve aloha Fanaperana e? Tsy moramora ange ry Rindra izao mahazo azy izao e! Ny aina solon'ny aina ry Rindra a! Fanaperana a! Tia ahy ve ianao? A? A? Tia anao ve aho a? Eny e! Efa hatramin'ny nahalalako anao dia efa lasanao ny amiko rehetra saingy. Dia izao ary e! Henoy tsara aho. Mihaino anao aho Rindra a! Raha miala aty Mahajanga maraina izahay an, dia mety ao amin'ny firy no tafiditra any any amin'io ilay hoe firarazana io? Raha tena mandeha. Hay, dia izao ary. Tongava alohanay ihany nareo an! Tsaratsara raha adiny roa mialoha dia efa miomana amin'ny vela-pandrika rehetra. Tsy azoko. Fa izahay ahoana? Za irery ange no aty e! Ireo manam-pahefana mpiara-miasa amiko no miaraka aminao e! Miaramila efa tsara hofana ireo fa aza matahotra ianao. Hiantso an-dry zareo aho izao dia raisinao eny tsy haiko, eny Antotapenaka? Efa omeko azy ny toerana sy ny toromarika rehetra. Miangavy anao aho mba hanaraka an'izay lazain-dry zareo fotsiny an! Mazava ny fanaperana ve izay e? Eny akia Rindra a! Matoky anao aho fa hibaby ny heriny ireo navanon-doza namono ny reniko sy ny zandriko. Matokisa ahy ianao fanaperana fa tsy maintsy sazy faran'izay henjana no ataoko amin'ireo a! Amin'ny folo maraina izany no fotoana eny Andohatapenaka a! 86 02 ny numéro an'ny fiarako. Ok! Zay fa bonne nuit ianao ary e! Bisous dia asa miasa saina be loatra fa efa hita ny mpanao ratsy e! Misaotra betsaka akia Rindra a! Tena misahirana amiko ianao. Hisy tsy misy isaoranao izany ry fanaperana a! Asa koa sady fitiavako anao no anaovako an'izao. Fitiavan'i Rindra aho e! Angaha Rindra tia ahy? Tsy tiako ve fanaperana dia ataoko namana akaiky e! Angaha namana akaiky no itiavanao ahy fa tsy. Aza dia mampiomehy re ry fanaperana a! Zay fa tafandrimandry ianao e! Rindra ô! Ahoana izay e? Rindra ô! Aza tohizana intsony re fa efa haiko e! Zay fa bonne nuit ianao fa mbola hiasa aho. Bonne nuit Rindra ary e! Ary aiza ary izany? Taitra angaha izany zaka malalako izany? Dia nanahoana nafinaritra ny alina teo anilako? Mino kosa angamba fa afa-po tsara ialahy e. Any? Nahafinaritra na dia tao anatin'ny maizina ary akia. Ary ndry ity akia mahay mampirevy be e. Raha mba fantatr'ireto mantsy fa mpivaro-tena no narosoko azy ireo a! Lehilahy kendry mihitsy. Ary avy aloha mba manala azy kely amin'izao maraina izao e. Za koa nge mamo be alina dia tsy dia. Tsia, efa ampy kosa izay e. Aleo any Antananarivo indray tohizana milay be sady efa afa-kenatra aho amin'izao. Na atao anaty mazava amin'izay ara tsy maninona. Fa any Antananarivo ahoana e? Zany ko. Ka tsika ange mbola hijanona aty Mahajanga e. Zako ô. Andao tsika ho ahy hiakatra izao dia hoentinareo any amin'ny tokamaso aho. Izany moa zaka a? Ka vao omaly ve tsika no tonga teto Mahajanga akia dia hum. Aleo rahampitso maraina tsika no miala akia. Aa zaka a. Andao moa hiainga izao e. Za efa te hanan-karena sady efa nahita atao sorona ange aho e. Efa nasaiko tonga ny firarazana hariva ange ry zareo e! Andao moa e! Ka. Aza asiana ka zany moa ry Zaka a! Zaka moa tiako ô! Eny e, za koa anie tia be an'i Rindra e! Dia ahoana re izany e? Fohaza akia Solo dia andao handeha moa! Rahariva isika manao ny lanonana any an-tanà. Ndao moa ry Zaka a! Eny ary e! Fa zao a! Miaraka amiko irery ry rehefa any Tana a! Eny hoa! Eo ary aloha bisous kely akia chérie. Aa fa eo amin'ny takolaka aloha ka! Mbola maimbo toaka be mantsy ialahy dia tsy zakako. Eo ary e! Ary eo ary voazy ny solo dia andeha tsika e! Sady efa amin'ny enina izao ny andro. Hanomana entana vetivety ary aho aloha e! tabotaboko ity Razaka a! Fa ahoana isika no tsy sadika an? Andeha ho any amin'ny tokamaso isika ry Solo a! Efa mba te hanan-karena ohatranareo ry lahy. Eh, dia ahoana ny sorona ka? Eh, mila sorona ange e! Hi! Efa milamina akia ny amin'izany ry Solo a! Calme fotsiny elah! Sa ahoana ry Zaka? Efa milamina lesy ny zava-drehetra Rasolo a! Hay! Dia ahoana moa izany ny ataontsika rehefa tonga any aloha e? Manantona azy dia miresaka e! Avy eo manao voady. Atao ny sorona dia tsofina rano avy eo. Ny ampitso ihany ange ndry dia efa miova ny fiainana e! Izany? Fa ahoana aloha ry? An? Ndry ve tsy matahotra e? An? Fa matahotra inona ry Solo? Ka misy raha latsaka ange e! Tapahana eo masonao ny tendan'ireo atao sorona. An? Zany ka. Fa angaha tsy maintsy manatrika eo? Mila miafy akia rehefa te hanan-karena a! Tsia! Ahoana angaha fa zakako izany e? Efa eto Maevatanàna isika fa aleo aloha misakafo atoandro e! Dia avy eo tsy mijanona intsony. Fa zao rindra a! Tandremo ndry miteniteny an'izany amin'olona a! Aleo mba ho antsika irery izany. Calme fotsiny nareo ry lahy a! Ndao hidina amin'ny fiara ary isika dia hisakafo aloha e! Hitanao io trano ao aloha indrindra? Ao no misy an'i Tokamaso. Io trano mitokana kely tafo bozaka io ve? Ao mihitsy. Mampatahotra ange aty izany e. Sady alaala be. Ah, aleo aloha hivoaka vetivety asaina aty alatsy fa tena poritra be tampoka teo ka. Eo aty atao fa iza koa no ahitanao eo a? Ah, ka. Aleo asaina aty ala kininina atsy fa tena poritra vetiny mihitsy ange izy izany e. Ah, mandehana haingana ary ndry e. Zay. Aleo atsoko amin'izay ry zalahy. Alpha bravo. Alpha alpha maheno ve? Maheno? Tsara izany. Izao an. Hosory tanimena daholo ny vavabasinareo rehetra. Rehefa manome signal aho an, dia tonga dia miditra an-tsehatra. Didino ny trano an, ary tandremo fa mety efa mivonona amin'ny ady rehetra koa ry zareo ao. Atao samy belona daholo fa rehefa miseho mafy loha dia atao amin'ny fanaovana azy. Mazava? Farany, mitadiava ravina fandrotrarana dia ataovy any anaty paosiny ravina fito. Fa tsy handaitra izany fanafodiny izany. Tapitra. Ouf! Izay vao azoko ny aiko ry reto a! Mivalana mihitsy aho teo. Ary aiza aloha izay sorona ho entin-dry aty e? Miantso ry zareo rehefa tonga eo e! Dia alaintsika ery amin'ny arabe. Fa mino aho fa efa akaiky ry zareo ka. Andao ary andeha fa hariva ihany ny andro e! Mbola lavalava ihany mantsy ny fanekena atao a! Izany e! Dia izay izay ry dada tokamaso a. Ato izy fa te hanan-karena e. Mazava. Omentsika azy izay ilainy. Fa aiza ny sorona? Haratsin'izay olona izany marina. Ny maso mitokana, ny tarehy feno holatra. Ary feno karandohan'olona anie eraky ny rindrina e. Ireto izao an, efa lohan'olon-dehibe. Ireto kosa toa lohan'olo ankizy kely. Sorona sorona. Ianao no ataoko sorona eto androany. Manontany an'ity nge dada tokamaso Rindra e. Rindra. An? Ny ahoana hoe? Aiza hono ny sorona atolotrao fa miandry ange ny masina e. Efa fantatrao moa fa olona mianaka no ilain'ny masina a? Fantatrao? Eny tompoko efa fantatro ka. Izay fa efa tonga ry zareo e. Aleo aloha tsenaiko ery amin'ny arabe ary e. Aiza no ataon'ireto tsy vanona ireto? Elisa ny Razaka sy Rasolo no namono ny reniko sy ny zandriko a! Elisa no nahalasa adala ny raiko! Tsy misy mivoaka velona eto lisany androany! Oadray marina! Fa inona koa ary ity ataon'ny fanaperana ity? Tena aleo aloha hodiana tsy fantatra ka! Fa iza ity lehilahy ity ry Zaka Solo a? Fa iza ity olona ity ry zalahy a? Miaramila! Fatory izy dia atao sorona. Aty ambaravaran'ny mpamosavy ialahy no manoko sikidy. Sambory ry zalahy. Zanako beniny io dada tokamaso ah. Reniny io le nataontsika sorona iny. Anjaran'ny ray izao. Fa inona no ataon'ny lahy ity raha fanaperana? Sa tonga anatina fahafatesana? Izay raintsika maty eto androany e. Samy lehilahy nosoran-dreniny menaka dia aina solon'ny aina mazava amin'isany. Ny aina amiko lesy manaraky ny aina. Hitan'ny lahy ty antsa lavalely ty? Za mihitsy no hanapaka ny tendan'ny lahy amin'ity. Ao, ataovy veloma ary ny tany e! Loza marina! Ary tena ho tapahan'ity tsy mataho-tody ity ny lohan'ny fanaperana. Bata Rasolo a! Avoty ny aina! Ary iza koa ireto miaramila misaron-tava ireto e? Kay! Maty aho tanako! Avadio rano lesy ny balany ry zalahy! Ary aza laozalita ny mianahana io fotsiny e! Fa toa tsy mihetsika ny miaramilako fa mivandravandra fotsiny. Ambony daholo ny tanana an! Aza misy mihetsika na iray aza. Efa feno miaramila ny trano. Indrindra fa fa ahoana izao e? Angaha ianao. Inona e? Fa ahoana letsy izao ry Razaka a? Inspecteur Rindra sy ny miaramilako tsara hofana manoloana anareo rehetra ireo. Fa loza inona? Ah, za kosa aloha Razaka tsy hanaiky atao sambo-belona eto a. Veloma ialahy fa lasa. Ary mitady ho aiza? Zany ary no mahay gerisaka azy e! Maty aho Razaka a! Ary aleo ho tapahako amin'ity ny lohan'ity rangahy tsy valahary ity e! Aa tsy ry fanamperana a! Tsy manan-jo hamono olona ianao! Aleo ny fitsarana no hanafay azy. Fitsarana? Tsy te hahalala izay mbola fitsarana any aho Rindra. Hum, fanaperana. Aleo fa za mihitsy no hanaraka akaiky ny fitsarana azy e. Tsy manaiky an'izany aho Rindra. Fa angaha nareo mifankafantatra e? Dia ahoana izany ny zava-bitantsika Rindra? Fa zava-bita inona izany Rindra? Tsy misy an'izany re ry fanaperana a. Mamoko izy roalahy dia mpivaro-tena no narosoko azy ireo. Hay mpamitaka mihitsy itony vehivavy itony a! Dry? Tena taranak'Eva marina. Mangina letsy e! Ary ialahy, sady mpamono olona no mpamitaka namana. Mpamadika. Hitan'lah ty antso ty e! Jereo tsara ty! Mifona letsy Rafanaperana. Mifona letsy moa. Ao letsy fa omenay an'lah daholo ny volanay sy ny harenanay rehetra. Mifona letsy a! Tsy mila an'izay harenan'lah azo tamin'ny rà latsaka sy ny alahelon'ny hafa aho e! Mifona letsy Fanaperana. Sady amin'izay ny reniko sy ny zandriko ihany ary. Ao esoriko amin'ity fofona. Ay, ny sofiko! Ny sofiko letsy Razaka! Tena lasa ny sofiko roa. Ireo misy amin'ny tany ireo letsy a. Fanaperana aoka izay fa aleo ny fitsarana no hanao ny asany sy ny hametraka ny saziny a! Tsy miraharaha an'izay fitsarana any aho ary Rindra a! Tsy mora ange ny fahoriana nahazo ny reniko sy ny zandriko e! Fantatro izany e! Tsy mampalahelo anao ny mahazo an'i dadanay miborofodrofotra iny e! Le raik'olo mendrika sy manan-kaja fahiny, lasa adala ataon'ny olona hoe raborofotra. Saingy tsy aminao ny fery dia tsy tsapanao ny fangirifiriany a! Mifona moa lesy Rafanapirana. Nentin'ny fitiavan-karena diso tafahoatra lesy izay dia nahavita zavatra tsy fanao toy izao. Aoka moa lesy Rafanapirana. Tena tsy fidiny an'i ange lesy ny nanao an'izao zavatra izao e. Tena ifonana lesy a. Mifona lesy e. Marikoriko ana ny mijery an'i lisany ary e. Mifona lesy. Ary ialahy Razaka tsy vanona. Oka lesy e. Eo koa ny sofin'ny Oka lesy lahy be io esoriko amin'ity. Oka lesy marina. Maty aho mama. Loza. Ny sofiko e. Mandeha rà be. Marary aho. Mbola aiza no azo an'lisany eto androany e? Marary lesy Rasolo a. Zao ary ry fanaperana a! Ataovy izay tianao atao amin'ireo olon-dratsy ireo an! Fa saingy izao fotsiny teniko aminao, ny ainy no aza esorina, fa aleo atolotra ho an'ny fitsarana. Marary lesy Rasolo a. Aleo taperiko eto ny aina ry Rindra. Ny zavatra toy izao ange no mahatonga ny vahoaka hanao fitsaram-bahoaka e! Raha tia ahy ianao ry fanaperana dia araho ny teniko a! Tsy natao ho antsika ny handatsaka ny ain'olona. Marina mihitsy izany. Tsy tokony hamono olona isika. Ha? Fa inona koa no tadiavin'ity anti-doza poaka maso ity e? Hein? Mitady lehilahy? Ho avy ary aho. Hitan'lah, io mason'lah efa tokana io a, esorina amin'ny antso ohatran'izao dia amin'izay tsy mahita olona vonoina intsony lah. Ay! Masoko e! Maizina be! Aiza ny alehako e? Masina! Masina! Ô baradri! Ô baradra! Avereno ny masoko ry masina sy ny razana! Maizina be aho e! Fa amin'ny firy izao e? Amin'ny dimy letsy a! Amin'ny dimy maraina ve sa hariva e? Tsy mahita n'inon'inona ange za e! Elita koa Razaka sy Rasolo a! Miomàna androany fa ho esoriko tsirairay ny mason'ny lisany roalahy ary io tanan'ny lisany io ho tapahako amin'izay tsy manao ratsy intsony. Hitan'ny lisany ireto molotra be anareo roalahy ireo a! Ireo ireo no mpiteny ratsy sy mandainga. Borina amin'ity antsy ity ny metra amin'ireo zao a! Mifona lesy ry fanaperana. Iza no hamonjy an'ny lisany aty e? Tsy hanagadra anareo roalahy fa rehefa jamba e lisany dia alefako any anaty ala any mifampitady any. Ny tanana tapaka, ny molotra sima. Fa ny fifonan'ny raiko ho an'ny reniko sy ny zandriko ve mba nohenoin'ny lisany e? Valio aho! Ny fitiavan-karena. Izay harena mandalo mety levona no nanaovan'ny lisany sorona ny fiainanay. Ela izany fa ao esorina aloha ny mason'ny lisany e! Avy eo miditra amin'ny vintana manaraka. Mbola aiza ny hahazo an'lah eto androany e! Voan'ny mason'lah ray izay ny miala ka mijafajafy eo lah! Ao ny ilany indray ity a! Neko e! Misaotra betsaka Rindra tamin'ny fanampianao ahy. Tsy ho voavaliko ny vitanao fa Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hamaly fitia anao. Esia tsy misy isaorana akia ry fanaperana ma. Rindra, inona no saika ho teneninao teo? Fa maninona no notapahana? Humm, fanaperana humm. Rindra malalako. Misaotra. Fanaperana malalako. Ohatray marina, raha resaka isika, hay moa eto ny toerana misy an'i Dada? Ie. Ho entiko mody amin'izay Dada Rindra. Aleo alefa any an-dafy izy hitsabo tena. Ampy izay dian-tongotra vita nivezivezy eraky Tampoketsa sy Ankazobe izay. Aleo fa antsoiko ilay namako mpitsabo any an-dafy handray an-tanana ny fitsaboana azy e. Ary aiza ry Dada e? Eny hoa. Teto amin'ity vodihazo ity ange ny toerana fatoriany e. Ary sao dia mba lasa any Ankazobe ry fanapirana? Rindra, An? tsy henonao ve izany fofona maimbo be izany ry Rindra? Henoko ka. Ohatran'ny atsy anaty bozaka atsy izy izany an! Eny tokoa. Ndao hoe hojerena a! Ah, ary inona io tangoronan'ny alika io? Zanak'omby angamba? Ohatran'ny fofom-paty ange ny fahenoako azy ry fanaperana e! Dia sanatria ve ka... Ah, tena olona tokoa io. Allez! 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 Ah, ray rindra! Ah! Maninona? Tena ny fatin'i Dada io nohanin'ny alika io ry Rindra. Andray re ry Dada ô. Re gaga inona? Ya. Dada, efa hita ange ny marina rehetra e. Fa nahoana ry Dada no tena avelanareo telo mianaka io irery eto ah? Dada hoa! Aok'izay ry fanaperana a! Mahaiza mionona lesy a! Izay ny anjarany. Tsia ry Dada. Veloma ny amin'ny eny sy ny zandriko vavy any. Tena avelanareo telo mianaka io irery ve aho e? Ho aiza intsony aho? Sady izay efa lanin'ny alika ny tongotrao. Mahaontsa aty ianao ry dada malalako a! Fanaperana aoka moa izay e! Tsy irery izany ianao fa eto aho namanao. Eny e, eto aho vonona hiaraka aminao mandrakizay. Lehilahy lesy ny tena fa mitrakà a! Eny e, misaotra Rindra. Dia ahoana izany Solofo? Aa, tsy maintsy mankeny Ankazobe tsika dia mampilaza ny lehibe amin'ny fokontany sy ny sisa. Avy eo aho mikarakara ny taratasy rehetra. Fa ohatra misy taratasy kely ange io fikirin'ny ratsan-tanan'i Dada io ry Fanamperana e! Eny tokoa. Sady nosoratanany mihitsy izy izany. Vakio aloha e! Rasoa e! An'ny vadiko sy ny zanako vavy. Mino aho fa efa sambatra any am-paradisa ianareo mianaka. Za kosa mbola ety an-dalana ho any. Mino aho fa tsy ho ela intsony isika dia hifankahita. ka hisonanika ny hasambarana tapitrohatra eo anilan'ny Ray. Kely sisa e! Ho avy aho fa mahareta. Efa hitako miantso ahy hody ny Tompo. Veloma vetivety ry Manjatiana vadiko sy ny zanako vavy tiako indrindra. Ho avy akia Dada an! Izany an! Bisous toraka. Ho anao ry zanako lahy na izay mahita ity taratasy ity. Isaorako eto sahady ianao raha mba afaka manatanteraka ny hafatro farany dia izao. Rehefa lasa mody any an-danitra ny fanahiko dia miangavy aho mba asio tsangambato eto Taboketsa. Izao ny soratra atao eo amin'ny tsangambato. Fa teto Taboketsa no tapitra ny ainy. Soavadia ianareo namana mpamily rehetra. Raborovitra. Farany, mba atero any Itaosy ny nofoko ary. Ary lasa midina ambany be ange izany soratra izany e! Mazava ry fanaperana fa teo izany no tapitra ny dada farany. Dada, matokia fa ho tanterahako ny hafatrao rehetra e! Mandriam-piadanana ry dada malala. Veloma any amin'ny neny zandry any. Vita soamatsara iny ny fandevenana an'i Dada ry Rindra. Misaotra anao tamin'ny fanampiana rehetra. Tena tsapako nisahirana tamiko tokoa ianao. Tsy misy isaorana re ry fanaperana a! Iza ary no tokony hisahiranako eo e? Mbola tianao ve raha hisahirana aminao aho mandra-patapitry ny aiko ry fanaperana? Rindra. Fanaperana. Tiako ianao Rindra. Za koa tia ny fanaperana ny foko manontolo. Rindra ô. Hmm? Raha hivady tsika ka hiteraka any aoriana any dia aleo ho volavolaina ny zanatsika mba tsy ho voan'ny aretin'ny fitiavan-karena e. Fa ny fitiavan-karena ihany no mahatonga antsika Malagasy hanaotao foana toy izao. Eny e, ny fitiavan-karena no mahatonga ny Malagasy ho sahan-datsaky ny ain'ny namany akaiky. Eny e, na ny havany aza sahany vonoina noho ny fitiavan-karena. Marina akia izany fanaperana a! Fa ny fitiavan-karena no fototr'izao tsy mampandroso ny firenentsika izao satria tia tena ny mpitondra ka tsy mijery ny vahoaka madinika. Eny e, hiady amin'ny aretin'ny fitiavan-karena isika ry fanaperana. Rindra malalako. Fanaperana fitiavako. Natolotry ny ACM Radio anareo teo. Fitiavan-karena. Fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara indroa miseho nosoratan'i Zoto. Novelomin'ny mponina. Niaraka tamin'i Falimanana, Sinez, Ralala, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Avo, Nana Tontosa, Nanja Razafindrakoto.